Mitohy ny vakibasila nataon'ireo depute mikasika ny raharaha fitsipaham-pitokisana ny governemanta. Nambaran'ny depute Anakazoambo fa fitaka no nataon'ireo solombavam-bahoaka IRD tamin'ny fanangona tsonia. Fanadihadiana Vola Ravoafy sy Mamra Samoely. Fitaka no nentina nanangonana tsonia ny solombavam-bahoaka hoy ny depute Anakazoambo Michou Pépin. Nambaran'ny fifampiresahana momba ny tetibolan'ny antenimiera-pirenena indrindra momba ny solika no nataon'ny depute miaraka tamin'ny premier ministra izay nataon'ny talata hariva teo teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ary nivadika fitsipaham-pitokisana ny governemanta tsaiky Christian izany ny alin'io. Mitakiny tokony hanokafana fanadihadiana mikasika ny raharaha teny amin'ny antenimiera-pirenena ny solombavam-bahoaka Anakazoambo. Le fahitavako mosondition sireny moa hoe zahay tato tsy mieritseritsy hoe hanonga premier ministre fa ny vory moa zahay tato hoe dia nangataky hoe carburant en mois de novembre, en mois de décembre. Dia iny zany hoe vita nyteny premier ministre hoe mbola ho jereny aho. Avy eo zahay harivan'iny nisy ny antso hoe nitongava aty nareo dia misy vola 5 millions d'ariary. 5 millions d'ariary iny dia nitenenina zahay hoe io le volanareo baka any amin'ny premier ministre no hoe nareo tsy nahazo carburant, io le cadeaunareo. Dia nisy fils de présence iny nisoniavinay. Vita sonia le fils de présence tsy milaza hoe misy motion de censure. Censure mipetsaky teo fa hoe zay ny nataonay. Gaga zahay hoe navaliky le raha hoe fanonganany filoha PM. PM zany olona tsotsa. Tsy misy hoe na Anakazoambo manoka aloha dia midera azy zahay satria na mahazo maison des Indes zahay, nahazo baina zahay, na mai io premier ministre io koa tsy zahay IRD mihitsy ro hanonganaio. Fa laha tena izy zany hoe tsy depute IRD ro voafitaka satria rozy ny vola ny jara vola io ro tokony atao aketo sokafo ny aketo hoe vola baka iza nomenareo ary iza le olo ao ambadika namitaka ny solombavam-bahoaka. Atao zany hoe any fa mototora na tavo any dia hita hoe iza de ambadiky n'iny ao tsy misy ambadiky iny ary ny filoha ny depute IRD ny kortanina mba hiady an'ny président e. Amin'izay président miady amin'ny IRD président depute ny IRD rehetsa dia voafitaka. Amin'izay le de depute maro anisa zany dia hivaliky satria kortanina sain'bahoaka, kortanina sain'ny depute, kortanina sain'ny président mba efa hialy mpianaky no ray aman-jeny. Eo zany manao antsoavan'ny filoham-pirenena hoe tsy zahay velively zany fa atao vôty io dia hitatsika hoe sady io koa moa fa tsy tena tsy normaly zany, tena tsy normaly mihitsy hoe hanongany zany le depute tsy mana eritseritsy amin'izao hatsamin'izao. Manamafy ny solombavam-bahoaka Anakazoambo fa tsy mivadika amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny depute IRD. Eto zahay misitony sain'ny filoham-pirenena hoe maharay aman-dreny azy tokony tsy depute ireo tokony ilofana fa satria le depute tsy voatery hakany an'izany filoham-pirenena an'izany satria zahay IRD 100% ary mbola tsy miova amin'ny hevitrinay fa handany ny filoham-pirenena ary ataonay vato anabo dia anabo izy io. Ka eto zahay hoe tsy migaga tena gaga mihitsy zahay hoe zahay solombavam-bahoaka ty no voagijagija nefa ary le vola koa nizarana ato nizarana amin'ny assemblée nationale le vola. Dia voafenty ny solombavam-bahoaka io le cadeau any amin'ny baka amin'ny premier ministre nareo tsy manan'izay zahay nanjambesa azy fa laha io atao vôty tsisy olo handany an'io. Ka zahay eto zahay manao antsoavan'ny filoham-pirenena hoe zahay solombavam-bahoaka dia indrindrandrindra efa solombavam-bahoaka ny Anakazoambo dia tsy miala amin'ny Andry Rajoelina zany satria ary ho hitantsika zany amin'ny 2023 eo fa ataonay hoe 95% ny vatin'ny filoham-pirenena dia hitantsika zany ary premier ministre koa hoe tsy zahay solombavam-bahoaka zany ro hanonganao satria premier ministre io tsisy solombavam-bahoaka tsy ho rambesin'io premier ministre io laha avy ato amin'ny assemblée izy laha avy any sautera izy dugère izy vopotaka ao satria miresaka amin'ny solombavam-bahoaka kiraikiraiky ary mahavita ny asany. Ka eto zahay hoe manao antso avy amin'ny filoham-pirenena hoe tsy de voareberebe amin'izany toy izy ny asa fa fampandisoana no ataontsika hoe amin'ny 2023 ka de raha ny zavanisy teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza androany tsy nisy latsabaty fitsipaham-pitokisana izay voafaritry ny fitsipika anatin'ny antenimiera-pirenena fa tanterahana 8 ora aorian'ny fametrahana tamin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena ny fangatahana fitsipaham-pitokisana. Nisy ny fivoriam-be no tanterahana ireo solombavam-bahoaka nandaniana ny volavolan-dalàna laharana 4-10 bara 2020 mikasika fankatoavana ny fifanarahana fanovana ny fifanarahana kapobeny momba ny fiaraha-miasan'ireo firenena mivondrona ao anatin'ny voamerany Oseana Indiana na ny COI.